5G Bettelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Rejoignez les universités membres de Get Company International, spécialisées en haute technologie et entrepreneuriat. Université Imedia, USTIO et Aileen Anissan vous présentent. Réalisez votre rêve d'étudier en France avec PEF. PEF Amanulchawana ou Nifampalalambaovao. Car votre projet d'études en France commence chez nous. 5 filières au choix. Paramédicaux, droit, gestion et management, commerce. Uprime Manulchawana ou Nifampalalambaovao. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez Uprime. Ni katikati politiki atao ny mpitondra fanjakana no miteraka olana eo amin'ny fikarakarana sy ny fiatrehana fifidianana eto amintsika. Fomba fanao izay tsy nisy fiovana hatramin'izao fiomanana amin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina izao. Tsy mahay mankalesona ny mpitondra eo amin'ny fanaovana politika ka tandindo amina krizy hatrany Madagasikara isaky ny misy fifidianana. Manoloan'izany, manany mety ho fatiantoka indray ireo mpandraharaha ary miantony sy ny fitoniana maharitra ahafana mampiroborobo ny toekarena. Mafana ny toedraharaha eo anivon'ny fitoerana famongorana valala eto Madagasikara ny toly ary amin'izao fotoana. Ny famotoana ny toerana avokoa ireo mpiasa manerana ny nosy, mitaky ny fanesorana, ny talemy sahana ny fitantanan-daharaha sy ny fitantanam-bola eo anivon'ity ifitoerana ity. Miamitombo ny herisetra sy ny tsindry mpahazo ireo mpampanofantena ny toamasina. Isan'izany ny tsindry ara-piarahamonina mahazatra toy ny fanilikiliana sy ny tondromolotra. Eo ihany koa ny herisetra fanao ny mpanjifa amin'ny alalan'ny fikasihan-tanana, ny tsy fandoavana ny vola, sara ny firaisana ara-nofo araka ny fanarahana. Isan'ny mampirongatra ireo herisetra ireo ny firoborobon'ny fidoroana zava-mahadomelina raha ny fanazavan'ny fikambanana vehivavy miavo tena eto Madagasikara. Any ivelany, notanterana androany Sabotsy ny fifidianana filoham-pirenena tao Sri Lanka. Roa taona taorian'ilay krizy politika sy ekonomika izay nampandositra ny filoham-pirenena tao an-toerana teo aloha. Mpifidy manodidina ny 70 tapitrisa teo no nandrasana nandatsabato nandritra izany. Ny andinindinin'ireo avy hatrany ary. Manatitra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy tonga soa indray atao anatin'ny fampalalam-baovao ny fahita lavitra kolo amin'ity alina ity. Manasanao hanariky izany hatramin'ny farany matoa andatsoratra avy hatrany dia nikoafantsika ny fampalalam-baovao an'ity alina ity. Ny kajikajy politika ataon'ny mpitondra no miteraka olana eo amin'ny fikarakarana sy fiatrehana ny fifidianana eto amintsika. Fomba fanao izay mbola tsy nisy fiovana hatramin'izao fiomanana amin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina izao. Atra ohatra matoa andatsoratra. Manoloana ny fanapaha-kevitra no raisin'ny governemanta malagasy ka nilazana fa foana tsy ho isan'ireo antota taratasy filatsahan-kofidiana ny fanamarinana ny fizakana zom-pirenena malagasy na ny sertifikat de nationalité. Maro ny faneho-kevitra ny seho indrindra avy amin'ireo mpanao politika. Isan'izany ny hoe kitoatoa sahala amin'ny zava-misy atr' izay ka hatramin'izao no ataon'ny governemanta sy ny seni amin'ny fikarakarana ny fifidianana. Ny ainga hatrany amin'ny fikarakarana ny lisy fifidianana toy ny fanavaozana tanteraka izany na ny refonte sy ny RAL na ny fanavaozana isantaona io lisim-pifidianana io ny ampita tamin'ny famoahana ny datim-pifidianana mitohy amin'izao fandrotsahana ny tota-taratasy filatsahan-kofidiana izao. Ary sanatrive itohy hatrany amin'ny fifidianana sy ny famoahana vokatra tahaka ny tamin'ny fifidianana indromiataona efa natrehan'ny Madagasikara. Ao ihany koa ireo milaza fa tsy mahavita ny asa sy andraikitra sahaniny ny lafitany sy ny fitsarana. Ohatra amin'izany ny famoahana ny taratasy ilain'ny olom-pirenena. Antony, lany andro amin'ny resaka politika sy ny fampandaniana ny kandidam-panjakana ary koa manenjika ireo tsy mitovy hevitra na firehana politika aminy. Mitombony izany raha ny zava-misy sy ny fitarainana voaray mikasika ny fikarakarana ireo antotataratasy ireo no jerena. Avelanao izay saim-patany ny kandidam-panjakana isaky ny faritra sy ny distrika misy azy avy ka na eo aza ny fioaram-pefy tsy misy fepetra raisina. Raha ny loharanom-baovao azo ohatra, mitaraina ny mponina amin'ny fokontany Ambodisaha, Antohibe, Ambovo ary Amboidela ao anatin'ny kommune na ambony vohitra Ambohidratrimo
fa isaky ny amin'ny valora sasany alina mivoaka ilay kandidam-panjakana ao an-toerana mitety tanàna ametrahana fanontaniana ny tokantrano tsirairay hoe inona ny zava-manahirana ny fianakaviana ary ampanentenaina fa misy ava ny monina ny ampitan-dranomasina iverina eto tanindrazana hitondra PPN ho an'ny fianakaviana sahirana. Zavatra tsara izany, fifanampiana ho an'ny mpiarabelona izany. Fa nitohy ny ranoloharanom-baovao azo hatrany, terena ny mponina, alaina avokoa ny karam-pifidianana isan-tokantrano ka izay tsy manaiky mahazo ho fandrahonana. Fantatr'ireo tompona andraikitra izany ranoloharanom-baovao voaray hatrany saingy mangina tsy misy miteny ary tsy misy fepetra raisina mikasika izany. Kandida mpanjakana mantsy ilay olona. Raha fihezina, ny kajikajy politika ataon'ny mpitondra no miteraka korontana eo amin'ny sehatry ny fifidianana. Ny mpitondra no mamboly korontana fa tsy ireo mitaky ny zony, mitaky fahalalahana maneho hevitra, ireo mangataka ny iverenan'ny jiro sy ny rano sy ny maro hafa. Ny makalesina amin'ny fanaovana politika ny mpitondra fanjakana ankehitriny antony sy ny krizy hatrany eto Madagasikara rehefa misy fifidianana tahaka izao. Malony io, manany mety ho fatiantoka indray ireo mpandraharaha ary manao antsoaviny sy ny fitoniana maharitra havana mampiroborobo ny toekarena. Onina saina. Tantarefa niainan'ny firenena nandritra ny 20 taona no mbola mitranga ty amin'ny taona 2020 sy 2020 amin'ity resaka fifidianana ity. Ny eo amin'ny fitondrana manao izay anamafisana ny sezany ary mampiasa ny fomba rehetra na ara-dalàna na tsia. Ny aty amin'ny fanoerana ihany koa manao izay ho afany, manaporofo fa misy ny alabato sy ny osika. Tsy voahaja ny demokrasia na voalaza aza fa tany mandalan'ny demokrasia Madagasikara. Vokatr'izay, tebiteby hatrany no iainan'ireo mpandraharaha na malagasy na vahiny isaky ny misy fifidianana ho tanterahana eto amin'ny firenena noho izany tanodomina krizy politika hatrany mialoha sy mandritra ary aoriana. Izay efa nidradradradraina tany amin'ny fotoana 2020 izay nanaovantsika mihitsy izany ilay izy dondatabatra hoe aoka mba hahita stabilité politika ny eto Madagasikara ahafahantsika miasa ara-dalàna sy mitombona ao anatin'ny fitrandrana ny fizahantany satria misy fiatraikany izany a tsy mamaro toerana amin'ny politika amin'ny fizahantany izany. Ataontsika hoe fifidianana no atao fa isaky ny misy fifidianana eto amintsika dia tsahivona fa potika ary mirodana foana ny resaka fitrandrana fizahantany ao anatin'izany tontolo politika izany ary mamerina hatrany ifakany foana ny mpandraharaha izay tena atao hoe mampalahelo satria na ny tantsoroka ao anatin'izany ary dia tsy misy. Ao ihany koa ireo hôtely rehefa tena tratra an'le olana ara-politika dia mandeha izany serasera eo amin'ny resaka diplomasia hoe Madagasikara dia manahirana amin'ny resaka fizahantany dia tonga dia efa mikatona avokoa ireny varavarana izay nisokatra teo aloha aloha isitona lakolosy indray mba halamino zalala izy fa tena mijaly ny mpandraharaha amin'ity resaka politika tsy na filoham-pirenena tonga na be an-tanàna na depute zay ray tonga eo izany dia manahirana foana ary manimba zavatra. Tokony ahiaka lesona ny mpanao politika amin'ny tranganista ao anatin'izay 20 taona izay raha ny fanio-kevitra hatrany. Ny mpitondra tsy tokony hiroso amin'ny osoka sy ny alabato isaky ny misy fifidianana mba hazahoana ny fandresena rehefa nahafapo ny vahoaka ny asa vita nisy ny fandrosoana. Tsy tontosa araka ny fikasana ny fametrahana to tantaratasy filatsakovidiny Andriamatoa Ronoratsiraka tao amin'ny biraon'ny ratsamangaika ny seny tao amin'ny distrika ny Toamasina voalohany. Anton'izany tsy fahazahoana ny taratasy fanamarinana fandoavakehitra na ny sertifika etat 211 bisara ny fanazavana. Erino Razafermanana kolo Toamasina. Saika isan'andro ny sakatsakana tao amin'ny kandida Roland Ratsiraka manoloana ny fikarakarana ny taratasy firotsahakofitiana ho ben'ny tanàna ny kommune ambonivohitra Toamasina. Isan'izany ny fanovana ny fandoavana ny sara ny fakana ny sertifika etat 211 bis izay tsy maintsy aloha amin'ny alalan'ny interneto ary miandry 8-10 ora aorian'ny ora malaky indrindra vao mivoaka ny taratasy. Misy olonanay mbola miandry amin'ny impo ao a de 211 bis na zany mbola tsy nivoaka, tokony hivoaka zao de miteny zare aa mbola miandry le vola zay tonga amin'ny banque centrale zay vao avoakanay io de tsy afaka avoakanareo hoe za tsy possible zaho somary maika ilaiko ny any le izy a bon sakatsakana isan'andro efa ela zay mangataka 211 bis io a de 1 million d'ariary mila paye koa fa tsy vola be a fa 1 million d'ariary 1 million d'ariary ifay o a a tsy possible raha ohatra ka espèce tsy maintsy ataonareo a en ligne atao chèque tsy mety, atao virement tsy mety fa tsy maintsy en ligne ihany ary manerany Madagasikara tsisy an'izany ozy raha tsy eto Toamasina satria site pilote tamatavy
De nanomboka tamin'ny mois d'août zany lasa site pilote amizay tamatavy paiement ietra. Za amizay tsy mahay magnano an'io ataon'izay raha io bug lava. Bug tamin'ny omaly androany maraina izy vita amizay. Vita amizay zany paiement le izy ny lamigny. Fa certificat mbola tsy namianjare ka zare akato miteny 48 heures avakeo mila azo fa dossier nefa complet fa miandry an'io taratasy io monja io ietra io a. De jerevagna moa za tamin'ny impôt zao a. Directeur n'impôt ny lefa tsy hitako akao intsony izy nefa nefa fantany fa za mila an'io faran'izay maiko. Directeur général n'impôt azoko tamin'ny telefôny ndaso fa mikobaiko zareo amoaka an'io nefa ny hatramin'izao tsy mbola miboaka. Taotriny fanjakana ny hiatrika fifaninanana madio no antony ilay sakatsakana raha ny nambaran'Andriamatoro Laurent Ratsiraka manoloana ny zava-misy nentina ny lambaniny amin'izao fikarakarana ny fametrahana ny atota taratasy firotsahako fidiny izay tsy voasambany tato anatin'ny heritaona. Dia mialatsiny, mialafondro, mialatsiny aminareo jiaby. Fa izy ity moa fantantsika fa i fitondragna io matatro olo, matatro ny Blandine, matatro monsieur Rémy, matatro monsieur Toudiarno, monsieur Naina, zay ny ataoran'zare io dia tadiavagna raha jiaby tsy afahantsika milasika kanefa tsy tafavoaka zare. Donc zany tsy maintsy miandry an'io tsika dia za tsy mametraka an'io raha tsy azoko ampelatagnana taratasy io fa sarobidy loatra raha ty. Fantantsika tsara fa sakanagna, impiry zany latsaka, tagnatin'ny heritaogna efintelo zay. Magnino za nahazo 200 bis fogna, magnino niany ndraiky de hoe a tsy afaka ifaigna io a raha tsy en ligne. Raha ohatra zany ny olo ambany volo agny milatsaka de tsy managna ordinateur, tsy managna connexion de atao akory ataony. Eto atao masina ihany misy an'io. Zay zany le tetika zany fa hitantsika ya mamerigna amin'ny fisaoragna ny zareo antoko jiaby io a firaisankina sy monsieur Toudiarno miaraka amin'ny équipe ny Mirama amin'ny fanohanagna. Fanohanagna ary hitanareo fa zava-baovao entintsika eo a satria tsy resaka antoko maresy an-tanàgna fa resaka tamatavy mifôa, tamatavy maresy, tamatavy tsy magneky idiadiavigna zay ny maresy akeo a fa tsy Roland Ratsiraka velively rehefa tonga amintsika. Nanapa-kevitra nisintona ireo atota taratasy vonona aloha ny ekipa iray manontolo tsy nivondrona mpanohana rehetra androany mandra-pavora eo ampelatanana ny certificat état 211 bis izay everina ho amin'ny talata ho avy izao raha nivinaviany. Tontolo ny fifidianana izay atrany, maro ny olana tsy afahana mitondra fampandrosoana eny fotony, antony tsy maintsy andraisana andraikitra hoy ireo tanora ny latsaka hovidiana ao amin'ny distrika ny Mananara Faratra. Zava-dehibe ny fandraisana andraikitra na io aza ny sakatsaka nataon'ny fanjakana amin'ny fanasarotana ny firotsahako hovidiana. Henri Florian. Tsy mbola mipetraka araka ny tokony ho izy ny fanomezan-danja ireo rafitra eny fotony, toy ny fokotany, fa isan'ireny ihany koa ny kommune. Maro amin'ireo kommune no tsy nisitraka fampandrosoana mavaingana ka tsapany vahoaka toy ny ao amin'ny kommune Antananarivo ao anatin'ny distrika ny Mananara Avaratra ao. Tonga lametraka ny atota taratasy firatsahako fidiana ny onivon'ny OTS na ny olona tonga saina ka ny ao amin'ny kommune Antananarivo no safidiana ny rotsahana aminarany maleo tena. Vognona moa ny tenako dia ilatsiko be an-tanàna voatontany ihany ny atota taratasy latsahako fidiana ao Antananarivo satria maro nangetaheta ny latsako amin'izay ary managna didy sy andraikitra zahay amin'izay fampandrosoana zay satria aroapolo taogno na kommune Antananarivo dia tsy hitany ino tegna zavatra niova, ino zavatra hita dia eto moa zegny hagname fahafampo, hagname fahalalagnan'ireo vahoaka Antananarivo zay mahatsapa voageja ary ny tegniko zegny andeha hampandroso amin'ny kommune io dia magnambara anareo fô anareo vahoaka vogno zah pare agnatanteraka zay edity sy andraikitra zay. Namafisin'ireo mpirotsaka hofidiana ho ben'ny tanàna manerana ny faritra Fatsimoro ny fikarakaran'ireo atota taratasy na afahana mirotsaka hofidiana izao saingy tsy natao ampiemotra izany mba ho tombontsoany vahoaka eny fotony sy afahana mitondra anjara biriky amin'izany fampandrosoana izany. Antoly ara, mafana ny toetra raha eo anivo ny fitoerana famongorana valaleto Madagasikara amin'izao fotoana, ny famotoana ny toerana avokoa ireo mpiasa rehetra manerana nosy, mitaky ny fanesorana ny talemisana ny fitantanan-draharaha sy ny fitantanam-bola eo anivo ny fitoerana ity. Fanadidiana.
Mitokana eto amin'ny fohibentoerana ivotoerana famangorana valala eto Madagasikara ireo mpiasa manerana ny nosy amin'izao fotoana izao mitaky ny anesorana ny tale misahana ny fitantanan-draharaha sy fitantanam-bola eo anivon'ity ivotoerana ity. Tsy fahafehezany ny andraikitra sahanina ka mahatonga ny fitarazoana eo amin'ny fampandehanan-draharaha amin'ny ankapobeny no antony fangatahana ny fanesorana azy raha ny fanazavana. Tsy mila ny fiaraha-miasa tsony izahay a amin'ny andriamatoa. E Google zay misahana ny resaka fandana arabola ato amin'ny fibeterana satria betsaka ny sakana tsy azo hoanay noho ny fisiany noho ny sakana taona dia tsy mivoaka izay karamana izay. Hatramin'izay ngamba fa nisy firy taona tsy mbola nisy an'izao teto amin'ny fibeterana ity hatramin'izay nanomboka tany amin'ny taona 37 raha tsy diso ny 25 fa tsy mbola nisy an'izany. Androany izahay valala ve no hanao an'izany? Misy antony izay. Ny fahatsapanay fa misy fahabangana tsy voafehy ny fanatanterahany ny asa mahatale misahana ny lafiny administration sy finansy azy izay. Ny tsy fahafehezana an'io tompoko dia miteraka misy fiatraikany aminay mpiasa. Isan'izany izao tsy fahazoanay karama izao. Ao anatin'izany ny fikarakarana ny maha olona ny lafiny basculement amina intégration zany resaka intégration. Tsy misy fikarakarana anay mpiasa. Manahaka anazy o avy any amin'ny faritry mena be safety zone ao Manja dia mitovy mijaly ny mpianatra efa miditra amin'izao tsy misy vola sahirana misy nefa ny zavatra tokony ahafahana manatanteraka an'izay fa voasakan'le mpitarika araika atao hoe igoko tia ka zay ro ambaraka ty. Mampametra-panontaniana ireo mpiasa eo anivony ivotoerana famokorana valala ihany koa ny mbola hitazomana io tale io raha ny fitaraina hatrany. Zahay somary tseritserika ihany fa hatramin'izao zany dia mbola eo foana io olona io. Tsy haiky na inona zany le antony. Tokony tonga saina zany tsika fanjakana e. Eo daholy a ny mpiasa rehetra manerana Madagasikara tonga eto zay tena ataontsika hoe leo tanteraka an'le izy a tokony handray fanapa-kevitra ny fitoram-panjakana. Ireto a ireto mpiara-miasa tonga eto ireto no manaporofo fa tsy mila intsony ny olona io a ny centre. Manamafy ny antsoavo amin'ireo tompona andraikitra rehetra ireo mpiasa eo anivon'ny EFVM manoloana izao tranga izao. Mangataka re zahay mitalaho re zahay mba jereno areo akaiky raha ny farany mba ataonay zay mba ataovan'ny fivoahana manaraka satria tsy voa zahay tsy manana forsa hafahana manana fa nohonareo fanjakana mahita izahay reto tsy mireha. Fa mbo atao hoe mbola tsy tonga tany amin'ny faritra lava tany angamba ny valala mbola tsy nisy an'izany fitongatana valala zany hatramin'izay noho ny antony ny fiasana ireo. Tsy hijanona amin'ny fitakena ary hiroso amin'ndingana ambonimbony kokoa ireo mpiasa eo anivon'ny fitoerana famongorana valala raha tsy voavaha ao anatin'ny fotoana fohy izao olana izao. Mila vaholana azo tsapahitanana sy maropotitra ny famahana ny olona nyherinaratra eto Madagasikara amin'izao fotoana ho ny tompony andraikitry ny tetikasa UED na ny incubateur d'énergie durable ity tetikasa ity izay anomezana fampiofanana sy famatsiam-bola ho andreo manana tetikasa maropotitra miompana amin'izay famokarana herinaratra izay. Fanadidiana hoentin'i Christian Dimby. Vola manodidina ny 80 tapitrisa dolara no atokany ONUD na ny vondron'ny firenena mikambana momba ny fampandrosoana indostrialy ho an'ny tetikasa IED na ny incubateur d'énergie durable eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Vola izay natokana ho fanomezana fampiofanana sy famatsiam-bola ho an'ireo izay manana tetikasa maropotitra mikasika ny famokarana herinaratra. Raha izay manokana no resahantsika dia izay no anisany mahatonga ny ONUD ny UNCDF ary ny PNUD nanangana ny tetikasa atao hoe IED izay hoe incubateur d'énergie durable izay izay manampy ireo tanora tsy voatery hoe tanora ihany koa fa ireo olona rehetrarehetra izay manana tetikasa manodidina an'izay hoe énergie izay dia tantanany IED izay izany hoe amena fanampiany zareo na amin'ny resaka fitadiavana vola ananganana ny orinasa na amin'ny izay tosika rehetrarehetra mety afaka nampihinanzareo hitsangana ny orinasan'zareo. Zava-dehibe ho an'ny fampandrosoana ny indostria eto Madagasikara fitadiavam-bahaolana mikasika ny famokarana herinaratra io. Ilaina araka izany ny fanomezana tantsorika ho an'ireo izay manam-pahaizana amin'izany ho hiatrany ny fanazavana.
Ny voalohany aloha dia satria efa niteneniko teo incubation mandritra ny volana enina volana amin'ny izany hoe fanomezana tosika an'izareo accompagnement, coaching dia formation koa manodidina ny sehatrasa rehetrarehetra izay manodidina ny tetika asan'zareo izany hoe ny aspect commercial, ny finance dia ny aspect technique indrindraindrindra mametraka expert izay ary teknisianina miara-miasa amin'izareo manangana an'izay atao hoe tetika asan'zareo izay. Totosa omaly teto amin'ny gara soarano ny atrika asa voalohany nandinihana sy nizarana ny pitsopitsony mikasika ny tetika asa IED na ny incubateur d'énergie durable. Tanjona ny hitondra vahaolana azo tsapahitanana mikasika ny famahana ny olan'ny herinaratra izay mampikakaika ny vahoaka malagasy ankehitriny. Dia ilafim-baovao iny ihany koa no entina miseta ao anatin'ny dokafoy ndao ary. Et ça continue, c'est encore gratuit. Toujours gratuit. Tu parles toujours de... l'installation de la fibre. Et oui, ça reste gratuit. La promo continue jusqu'au 31 octobre 2024. Profitez-en, c'est le moment de prendre la fibre Go, la fibre Family, la fibre Home, la fibre Home Plus. Rad et ses collègues de Telma se feront un plaisir de vous installer la fibre gratuitement. L'abonnement est à partir de 99 000 arrières TTC par mois. Mais l'installation, c'est gratuit. Rejoignez les universités membres de Get Company International, spécialisées en haute technologie et entrepreneuriat. Université Imedia, USTIO et Aeli Nanissan. Plusieurs filières au choix, génie logiciel, développement web, applications mobiles, administration de bases de données, intelligence artificielle, robotique, cybersécurité, cinématographie, ingénierie du son, marketing digital, journalisme numérique, communication digitale, génie civil et énergie renouvelable, agrotourisme et hôtellerie. Rejoignez les universités Imedia, l'USTIO et l'Aeli Nanissan, appelez le 034 31 777 37. La rentrée avec Canal+. Du 27 août au 22 septembre, pour tout réabonnement en gardant votre formule actuelle, bénéficiez de 15 jours offerts sur tout Canal+ pour profiter de vos programmes préférés. Ce n'est pas tout! En vous réabonnant, vous participez directement à la grande tombola spéciale Tout Madagascar pour tenter de gagner des kits scolaires, des télé 32 pouces, des kits anti-délestage. Commencez l'année sur une bonne note avec Canal+. Réabonnez-vous vite et bénéficiez de 15 jours sur toutes les chaînes et participez à la grande tombola nationale. PEF, parcours études en France. Réalisez votre rêve d'étudier en France avec PEF. Après le bac, optez pour l'option 2 plus 1, 2 ans à Madagascar et 1 an en France pour obtenir votre bachelor. Vous avez la licence? Optez pour l'option 1 plus 1, 1 an à Madagascar et 1 an en France pour décrocher votre master. Plusieurs filières et spécialités dans deux prestigieuses écoles en France. Parcours études en France, Cap 3000 Injar. Contact 038 45 085 85 020 85 085 85. Financez vos études avec le crédit PAC étudiant de la BNI Madagascar. Car votre projet d'études en France commence chez nous. Telma est fière d'accompagner l'UPRIM dans l'accomplissement d'une mission commune. Que chaque étudiant malgache compte. Baobab Banque Madagascar et l'Université UPRIM forment un partenariat solide depuis 9 ans. Ensemble, libérons le potentiel de l'UPRIM. UPRIM a été l'un des pionniers du système éducatif à avoir été convaincu de la solution MVOL. Nous nous engageons à maintenir cette collaboration fructueuse et à façonner ensemble un avenir éducatif brillant et sans limite. Tananarivo Madagascar et UPRIM, main dans la main pour l'éducation de nos jeunes paramédicaux à Madagascar. Ensemble, rallumons la flamme de l'éducation à Madagascar. Vous aussi, décidez d'avancer aux côtés des grands. Rejoignez UPRIM. 5 filières au choix.
paramédicaux, droit, gestion et management, commerce et marketing, communication. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez Uprime. Vokatra Star mampifaly e! Goavana be hoy any fianambidy amin'ireo zava-pisotro Star. Arivo ariary monja ny tavoahangy vera kely, 3 arivo ariary kosa ny lehibe. Ny tavoahangy plastika kosa, 5 arivo ariary ny kely ary 4 arivo ariary fotsiny lehibe. Tolotra manan-kely amin'ireto vokatra voatanisy ireto: Caprice, Woko, Yuzu ary Tonic. Merina ny araba tompoko lasy tompoko vavy tonga soa indray ato anatin'ny tapany faharoa sady farany fampalalam-baovao mbola manasana ao an-trany anaraka izany hatramin'ny farany anohizantsika ny fampalalam-baovao tao Majanga no nataony fivorian'ny Lions Club ao anatin'ny faritra fahatelo vondroparitra faraika amin'ny 30 distrika fahaefatra distrika fa 7 amby 100 izay nanaovana ny tombanesaky ny asa vita sy ny asa tao manaraka ho fanasoavana ny mpiarabelona ny fanindran-dalana tamin'ny esika Klinop de izany izay nanadiovana ny tanàna Anjaro Père Kolomajanga. Ahafahana manao tombanezaka ny asa vita nandritry ny 3 volana sy andrafetana indray ny asa miandry amin'ny 3 volana manaraka, ny fivoriany ny faritra fahatelo ao anatin'ny vondroparitra faraika amin'ny 30 ny Lions Club ao anatin'ny distrika 7 amby 100 sy 100 izay natao tetsy amin'ny Lerasy Rouge ny Mahajanga ny maraina teo. Raha toa ka nifantoka tamin'ny asa fanadiovana tetsy amin'ny toerana malalaky ny Lions Club Mahajanga etsy Ampasika kosa ny tolakandro teo. Ivondronana club anaky 4 amby 100 moa io vondroparitra faraika amin'ny 30 io androany maraina zany izahay dia nihoana teto Mahajanga nandinika ireo hetsika sy tetikasa rehetra izay iarahan'ireo club ireo hoentina manasoa ny fiarahamonina. Anao tolakandro kosa dia ny hetsika fanadiovana tafiditra ao anatin'ny hetsika iraisam-pirenena hoe World Cleanup Day no ny arahanay izay mivondrona anatin'ny Lions Club anatin'ny vondroparitra faraika amin'ny 30 fanadiovana ny tanànany Mahajanga manomboka eto amin'ny titanny Lions Club ity no nanaovana izany. Ny World Cleanup Day dia tafiditra indrindra ao anatin'ny asa izay tena matindraga ny governoran'ny distrikta fa 7 amby 100 sy 100 dia ny fitandrona ny tontolo iainana. Zavatra lehibe ho anay izao hoentsika izao tsy fisesehony ivelany fa tena hoe zavatra lehibe ho an'ny Lions Club ny mitandro ny tontolo iainana ary matondrarahanay indrindra izany, dia izany indrindra ny antony izao hoe fifampivondronana fifanomezan-tanana anadiovana ny tanàna izao. Miompana amin'ny asa fanasoavana mifototra amin'ny firotsahana sitrapo tanteraka ny fikambanana Lions Club raha ny fanazavana. Ny Lions Club moa dia tsara ny manamarika fa fikambanana mpanao asa soa bénévole izany hoe porotsaka tsitrapo tanteraka amin'ny fanatanterahana asa eo anivo ny fiarahamonina anasoavana ny mpiarabelona aminy. Eto Madagasikara dia isan'izany izahay eto amin'ny zone 31 izay misy an'ireo club 4 amby 100 araka ny voalazako teo izay. Raha ho an'ny Mahajanga manokana dia efa 60 taona mahery no nisian'ny Lions Club ary efa maro ny asa sosialy sy ny asa fanasoavana ny mpiarabelona izay ataony ny mpikambana eo anivon'ny Lions Club ny Mahajanga. Ny Lions Club eto Mahajanga efa hoe 64 ans no nijoroany teto Mahajanga nanao ny asa soa, izany hoe misy ny LSFM. LSFM zany Lions Sed Fest Madagascar izay hitantsika ao Androva manao ny resaka maso, ny opération cataracte, ny refraction des lunettes, de distribution des lunettes. Ary misy ny fizarana solomaso maimaimpona izay aseho eto amintsika amin'ny tananantsika eto Mahajanga amin'ny 14 au 19 octobre. Dia manao koa izahay manampy ny école Semama, ny ankizy marena, ny ankizy mona, ny ankizy albinos. De misy koa ny orphelina CDF isambolana izay manao ny fanampiana an'izy ireo. Raha ny Lions Club ny Mahajanga no nandray ity fivoriana isaky ny 3 volana ny Lions Club ao amin'ny faritra fahatelo vondroparitra faraika amin'ny 30 ity dia ho tanterahina ao Antananarivo kosa izany afaka 3 volana. Lafimba vao hafa kosa indray na eo aza ny fikorontanana maro samihafa
L'arapamena m'niropiana javonas diploma baccalauréat chani vdirana tona voluani nem université anantananarivo. Antozani sarapianarana izay memempona. Nifisin'ireo karazana sampam-piofanana maro hoazina amin'ny université tsimiankina. Eo ihany koa ny mazava-dehibe ny diploma azo eny an-toerana raha ny fanazavan'ny fitiny kolohina. Saika misy safidy ny hianatra eny amin'ny Université an'Antananarivo etsy Ambodisaina Ankatso ny ankamaroan'ireo mpianatra nahazo diplôma bac, na eo aza ny fikorontanana amin'ny taom-pianarana hita isan-taona, toy ny fitakiana ny vantsim-pianarana sy ireo fitakian'ny mpampianatra. Miala nenina amin'ny fametrahana antota taratasy sy fanaovana fifaninanana idirana taona voalohany ireo mpianatra mialohan'ny isafidianana ny Université tsimiankina. Satria ty zao ohatrany hoe velatra kokoa par rapport amin'ny any amin'ny privé zao, azo ohatra hoe zavatra ra ihany ny ohatrany hoe zavatra atao fa tira izy mivelatra be. Ohatra hoe médecine zao a de toa zao de betsaka ny zavatra atao, na matematika zao misy ny mity a MIT a de ny MISA de ireny zao de ny allemand langue koa moa zany tena mivelatra be. Mety tsy mampatahotra ihany ro raha araky ny ihany raha satria misy olona zany mahatonga le izy de zany hoe taony tena ihany le izy satria le fianarana ny tena le altiva tsy le tena hoe igrevy na iady borsa na ohatraohatra zany a le fianarana. Personnellement aloha tsy de problème loatra mandona tsy mandoa collage fa izy ohatra ny somary problème ihany ho an'ny ankizy hafa. Isany mahaliana ireo mpianatra raha ny fanadihadiana androany ny fianarana momba ny teny sy ny teny pirenen'ireo firenena hafa izay hita etsy amin'ny Université an'Antananarivo ihany koa. Isan'ireo mora azahoana vantsim-pianarana any ivelan'ny fianarana mandarin ho ity mpianatra mikarakara taratasy fisoratana anarana taona voalohany. Iny misy ny ao amin'ny langue étrangère somary betsabetsaka koa ny opportunité hoe maka bourse sy bourse extérieur chinois mandarin. Le chinois mandarin efa maro ny mampiasa azy eto ambony tany de moko ny ao amin'ny mandarin tena assureko aloha hoe mora azo an'le bourse extérieur sady agréé par l'état diplôma mpanjakana mihitsy ara moa zany le ao amin'zareo de le asa azo ao arinao koa velatra be rehefa le manao langue afaka miditra tourisme interprète sansisa. Nanomboka omaly ary toy hatra amin'ny androany salon de l'étudiant raha ny etsy amin'ny Université an'Antananarivo manokana. Tonga maro ireo ankizy afa-panadinana farany teo hitady fanazavana mikasika ireo sampam-pianarana rehetra misy etsy Ambohitsaina ny any amin'ny Université an'Antananarivo izay tsy misy sarampianarana takatry ny fahefana ireo ray aman-dreny ankehitriny. Anjarany fokon'olona tao Ambalabozy Ambolovia indray no nisitraka vovombola misy firano fisotro madio avy amin'ny fikambanana anjara ity izay tariny depute afakandro ka nitolakandro teo nalorana izany vovo zany ho an'ireo fokon'olona. Anjara Robert Kolomajanga. Anjarany fokon'olona tao amin'ny vakiparitra Ambalabozy fokontany Ambolovia indray no nisitraka vovo misy rano fisotro madio avy amin'ny fikambanana anjara raty izay tarihany depute afakandro Christian nitolakandro teo no natolotra ireo vahoaka ny vovo vita ka efa azo ampiasaina avy hatrany. Amin'izao haintany izao zany maro ny olona zany misedra fasairanana amin'ny fampiasana rano. Rehefa rano amin'izao fotoana zao zany maina ny tany rehetrarehetra eto Madagasikara ary voankasika izany ny atia ka zay mahatonga ny fikambanana mijery a toerana azo anaovana an'izay a fodidrafitrasa fametrahana vovodrano zay a mba anamorana ny olana zay sedrainyreo vahoaka ireo vahoaka tsy mandadoarinareo a satria lafo a ny rano mandeha toerana lavitra reo a mividy rano a de inoako angambany a fisian'izao vovodrano zao a afaka ny fahaseranandreo eto a tsisy tsony fividianana rano a afaka mampiasa nyity reo a na isan'andro isan'andro a isan'ora zay fahandreo a mampiasa an'izay a fa tsy vidim-bola io a fa maimaim-pola. Ny fokontany Ambolovia izay isan'ny fokontany tsy mbola nisitraka rano avy amin'ny jirama hatramin'izay ka hatramin'izao ka sofa teo depute afakandro Christian hoy ireto fokon'olona ireto nanome azy ireo izao vovo misy rano fisotro madio izao ka velo mpisaorana tanteraka. Zava-dehibe io a asisy na vitany tety na ia mpitondra na ia isaka kitondra raha sizy raiky iafakandro Christian na vitan'io na ina erany mazinga manontolo
Anjara ni fikambanana anjara ati no manome saingy anjaran'ny vahoaka kosa no mikolokolo ity vovo ity mba hampaharitra ny fotodrafitra azy. Entanina foana izany amin'ny manodidina ny vahoaka mba hikojakoja an'ireo vovodranondreo mba hampateza azy. Ilaina ihany koa ny fahadiovana fametrahana eau de javel na ny sirop izany isam-bolana mba hahafahana mitazona ny fahadiovany rano. Mitohy hatrany araka izany ny asa sosialy ataon'ny depute Afakandro Christian sy ny fikambanana anjary raha ty eto tapitanàna ny Mahajanga ny amin'ny fanomezana vovo misy rano fisotro madio ho an'ny mponina, indrindra ho an'ireo vahoaka eny ambany ravinkazo eny. Mitombo hatramin'ny herisetra miatra amin'ireo mpampanofa vatana ho Toamasina amin'izao fotoana, isan'izany itsindry ara-piarahamonina Mahazatra tahaka ny fanilikiliana sy ny tondromolotra, ny herisetra fanaon'ireo mpanjifa amin'ny alalan'ny fikasihan-tanana, ny tsy fandoavana vola izay sara ny firaisana ranofo ny fanarahana. Antony voalohany mahatonga izany firoboroboany zava-mahadomelina ho ny fikambanany vehivavy miafiteny eto Madagasikara. Fanadihadiana. Lasa tarazo ilay tsindry avy any anivo ny fiarahamonina na ho an'ireo mbola amperinasa izany na ihany koa an'ireo izay andalam-pialana tsikelikely amin'ny asa fampanofanantena. Iaran'ny tondromolotra sy ny fanilikiliana hatramin'ny zanak'ireto vehivavy miavotena ireto, mbola olana hafa ihany koa ny fiatrehana ny herisetra taon'ireo mpanjifa. Misy ny tsy te handoa ny sarany ny firaisana ara-nofo izay ny fanarahana ka manao herisetra sy mikasitanana avy hatrany. Matetiky moa lehilahy tsy magnefa ary zareo angatanao vôlana zareo lehilahy dia zareo ndosindrosiny fihinanantokanjareo dia daroanjareo anao dia rehefa mandeha any amin'ny fanjakana amin'ny polisy ianao dia tsy raharahinjareo ataoko akany satria mahamakoreligny an-tegna zay dia tsy asanjareo loha tonga akany fa erfandrahinjareo makoreligny dia lajanjare an-tegna ndraiky ilay fotro lay olana satria an-tegna makoreligny kay tsisy dikiny ahozinjare dia karahan'izagny lay matetika koa o misedra olana koa zay ny fiarahamony amin'ny hoe resaka makoreligna zany satria makoreligny zay mieritreritra ataon'olo angalatra vadinjare foagna rehefa hoe mifiarahamonina. Tsy asin'olo hajy amizegny na de zany ka tegna miaraka amin'ny dôla tondromolotra vao mandeha makoreligny matetiky tegna maro sedra nandalo anazy sendra fiarahamonina zao raha sendra fagnilikiliana de mangivy fo antegna iady nefa satro amintegna le iady matetiky koa le sesonteny matetiky nomby antegna fa antegna satro amintegna iady amizare mangina fo antegna de fo antegna marary fô tsy haintegna atao miala megny satria antegna boko tsy afaka agnidy antegna tsisy zazo atao satria antegna tsy manam-bola andeha arabe antsiny ka dia lasa mijanona ho azy karahan'izao satria antegna dia tady vola ela azontegna koa mbola aniny andeha arabe dia lasa miala ho azy karahan'izao sisy azo atao. Le olana sy tamina matetika miaraka amin'ny lehilahy anaty chambre dia iaran'ny herisetra foana matetika ny vola koa alaindrizareo izaho erany dia tsy mena ny vola vonoany aho rehefa manohatra ny teniny de mahazo herisetra ara-batana koa indraindray. Misy fotoana manantona ny mpitandro filaminana fa tsy raharahindrizareo a rehefa tonga any a misy fotoana zay sy lehilahy samy eterin'ny tompon'ny chambrany satria izaho miteny tsy maintsy miarak'izay de tonga any izay de lehilahy avelany mandeha mody fotsiny fa izany tazomitrareo ilan'ny problema ataony maty fanontaniana dia avy eo alefany any fa hajanony elabe ao. Taty aoriana rehefa misy olana ohatr'izay dia iaretako anarery ilay izy tsy mahasamy taraina amina polisy gendarme intsony a malahelo a tomany mody a satria izy zanako mbola kely. Ankoatra ny tsindry ara-piarahamonina sy ny fanilikiliana izay efa fiainana andavanandro nyreto mpampanofa vatana ireto, fitarainana ampolony isan-kerinandro no voarain'ny fikambanany vehivavy miavoteny eto Madagasikara mahakasika ny herisetra avy amin'ny mpanjifa.
isany olana goavana ny firoboroboan'ny fidoroana zava-mahadomelina eto Madagasikara. Raha aminay amin'ny fikambana dia maro dia maro ny taraina azo, tsy latsaka ny folo isan'andro. Indrindraindrindra moa amin'le tsy mandoa vola, le midaroka, manakenda, sasany manakenda, dia mangala bola. Matory le vehivavy dia alainy le vola, indraindray atao ambany ondana dia sokiriny. Atao agnaty akanjo hitany foagna dia sokiriny. Dia raha vao mizaka amin'igny le vehivavy dia divany, vangony, kendeny. Dia mandeha mitory aminay amin'izay maraindray fa tsy masa mandeha amin'ny fanjakana. Dia sendran'izay moa hita le olona dia makanjo zay miteny anazy. Raha vao tsy hita moa le olona dia vita ho azy. Satria le ankizy zany hoe andaotsika andeha amin'ny polisy any, zay tsy andeha any fa mahazo vavabe. Dia tsy mandeha zareo fa aminake foagna zany. Matetika zany le midoroka zavatra madomelina, tataka hoe rongony, misotro toaka, dia zay zany tsy mafehitena intsony le lehilahy. Dia lasa manaonao foana. Ny fikambanan'ny vehivavy miavo teny eto Madagasikara izay ivondronan'ireo vehivavy efa afaka tamin'ny asa fivarotan-teny sy ny mbola ao anatiny, izay mitsinjo ny maha olona hatrany, misakana ireo ankizivavy tsy hiroso amin'ny fampanofana vatana, ary manampy ireo vehivavy izay mbola ao anatin'ity asa mahavoahelikelika ity mba hiala tsikelikely ka hiroso amin'ny famoronana asa mahavelona sy azo antoka mba hahafahana manatsara hatrany ny fiainana. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray no tanterahana androany ny fifidianana filoham-pirenena tao Sri Lanka roa taona tao aorianana krizy politika sy ekônomika izay nampandositra ny filoham-pirenena teo aloha tao an-toerana. Mpifidy manodidina ny 7 tapitrisa teo no nandrasana ndatsabato nandritra izany. Misy 830 raha tsy ahivina ireo kandida nirotsaka ho fidiana ho an'ity fifidianana filoham-pirenena ity, ka isan'izany ny filoham-pirenena teo aloha Ranila Wickremesinghe. Ankilany nampitomboana ny isan'ireo mpitandro filaminana anara-maso ny fizotry ny fifidianana ho fiarovana ireo vato sy ny tsirairay. Dia ny maresaka iraisam-pirenena iny ihany koa tompoklasy tompokovavy no entina manakatona ny fampalalam-baovao an'ity alina ity. Ankasitra na feno ianao nanaraka izany hatramin'ny faran'ny feloma tompoko. Université PEF, parcours études et formations. Ni fampalalambavao narayno teny araka tamin'ny UPEF. Université PEF, l'excellence à portée de main. 5 filières au choix: paramédicaux, droit, gestion et management. UPRIM nanolotra ho anao teny fampalalambavao. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez UPRIM. Rejoignez les universités membres de Gate Company International, spécialisées en haute technologie et entrepreneuriat. Université Imedia, USTIO et Aélie Nanissan vous a présenté. 5G Bethelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.